Miarahaba tompoko lafinaritra tompoko vavy dia mbola hampalinana trano moa ny ihaonana aminao eto anatin'ity fandarana mety toetry ny andro ity ho an'ny 3 andro manaraka indray. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay ary dia mbola hita taratra eny ihany aloha hatreto eny amin'ny vavoatany manontolo iny sy amin'ny milina andrefany voatany iny sy aty Atsimonjanana amin'ny ankapobeny ny oram-baratra izay mitsitokotoko fa ny ankoatr'izay kosa aloha dia ny hafanana no tena mipamperana. Hojerentsika amin'ny tsipirina avy hatrany izay toetry ny andro izay ho andro rapitso maraina zao dia misy tandrifin-drahona kely vitsivitsy ny vao maraina aty amin'ny tany melaky aty amin'ny andro vaky ilany andrefan'ny bongo lava sy vakina karatra iny toeraka izany koa manamorona ny morontsiraky ny taolaniaro iny raha ny ankoatr'izay kosa dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia misy zany ny orana izay araka nazavaintsika teo hoe misy ny oram-baratra izay somary mitsitokotoko aty amin'ny atsinanana tapany atsin'ny faritra atsinanana mahazo mivadibady fitovonany sy ny aty amin'ny atsimo atsinanana iny ary aty amin'ny manodidina ny ambanja sy analalava dia misy tandrifin-drahona ihany koa ny ankoatr'izay dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana rapitso dia manodidina ny 12 ka hatramin'ny 20 degré celsius ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoantany raha toka 20 ka hatramin'ny 20 eo ny morontsiraka atsinanana nosy ary 17 ka hatramin'ny 1 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana indrindra moa dia 30 degré celsius hitantsika izany any Maevatanana sy Mahajanga no ahitana azy. Toy ny toetrandro ihany raha ho an'ny alakamisy kosa indray dia misy indray ny tandrifin-drahona ny alina aty amin'ny atitany andro vaky melaky ary bongo lava ilany andrefan'ny mahazo ny vakina karatra rehetrarehetra iny ilany andrefan'ny faritra Amoromanisy Otjimatsapa. Misy tandrifin-drahona ihany koa aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsinanana tapany atsimony analandrofo mahazo ny vadivavy sy fitovinany iny. Ankoatr'izay dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro misy tandrifin-drahona miserana ny alina aty amin'ny manodidina ny ambanja hatrany. Ny maripana vavinavina kosa ho an'ny alakamisy dia mbola mitoetra ho an'ny 3 sy 4 eo hatrany aloha ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoantany 20 ka hatramin'ny 20 ny morontsiraka atsinanana 17 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka arefa ny nosy 30 hatrany ihany koa no mafana indrindra dia any Maevatanana, Mahajanga ary Antsimo ahitana izay. Amaranantsika toetry ny andro ho an'ny zoma dia misy indray ny orana tandrifin-drahona indrindra moa fa ny takariva aty amin'ny ilany andrefan'ny avoatany manontolo iny mahazo ny faritra melaky toeraka izany koa aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsinanana sy analandrofo tapany atsin'ny analandrofo ary ny vadivavy aty ny ankoatr'izay dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana voavinavina dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 17 ny aty amin'ny avoatany amin'ny ankapobeny ny ambony indrindra raha toka 17 ka hatramin'ny 20 ny morontsiraka atsinanana ary 17 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka andrefan'ny nosy tafakatra eny amin'ny 30 degré celsius koa mafana indrindra any Mahajanga any raha toka 30 aty Maevatanana aty. Ho an'ny tany faliton'ny rivotra kosa dia nijanona ao antonony amin'ny ankapobeny ny tany faliton'ny rivotra eto Antananarivo renivohitra izany hoe somary malotoloto izany ny rivotra manodidina ny toetrany OMS avokoa ny rehetrarehetra voaray. Raha ny mahatrafitra ny toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka kosa ny jerena dia vinavinaina mbola mijanona eo amin'ny antonony eo ihany izay fitahan'ny faliton'ny rivotra izay. Makasitraka anao indray nanaraka an'izay ny trano farany dia amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.